Voalohanteny, faly miarahaba antsika agnaby magnatriky izao famelabelarana na tetikasa atao izao. De tsy ho lava resaky moa zahay fa atombohay amy présentation amy tegna amy rahalahy ty raha atao eto. Ty agnarako i Haritiana Zazarisara, le namako agnilako atoa Mitony Josoa. Zahay mpianatsy boaka amy lycée public Ambovombe. Zahay mipetraka Ambovombe ao, le ty tanàgna niavia'ay boaka Andriky Begnantara. Le. Tsara ho marihigny zany fa misy fokontany dimy magnodidigny fokontany Anjekirada izay niavia'ay io, izay misy amy lohatragno 500 mahery eo. Tsapa'ay zany tagnaty zay ao fa ty olagny miantraika amy mponigny ao noho ny tsy fisian-drano. Zay mahatonga anay nandresy lahatsy nandray anjara amity zana-tetikasa hata'ay toy. Olagny zany tsy fisian-drano ao satria hatramy biby fiompy, hatramy fambolegny tapaka aby satria tsy misy rano hindesigny ampirahagna azy. Tsy fisian-drano zany tena olagny miantraika amy mponigny ao. Mety rahalahy ka. Le ty vahaolagny mety atao amy raha io zany, fitarihagny ireny rano io ho avy agnaty tanàgna io, satria voalohany indrindra i rano io ty miantoky fivelomagny na ino na ino agnaty tanàgna io, na biby fiompy na io ndaty. De lafa avy ao zany rano io, ie mbô maiky hely aloha, mbô tsy rano hanan'izao, mbô tsisy ino ino azo atao, fa nafa avy ao i rano io le mandeha ty fambolean-kazo mba hahatonga i oragna io hilatsaky matetiky. Le fagnatsaragny i bassin na impluvium misy amy tanàgna io ao, satria i ao hanan'izao fa misy fissure avao satria maiky. Le izay zany ty mba vahaolagny azoay aroso amity raha ty. Le misaotra antika agnaby nahary sy nihano hatramin'ny farany.